Ary hoy Izaho aminareo, Mangataha dia homena ianareo, mitadiava dia hahita ianareo, dondony dia hovohana ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no vohana. Fa iza moa aminareo izay ray raha angatahan'ny zanany mofo no hanome azy vato, ary raha angatahany hazandrano no hanome azy menarana ho solon'ny hazandrano, ary raha angatahany atody no hanome azy maingoka? Koa raha ianareo na dia ratsy aza, mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy maika va ny Ray izay any an-danitra no hanome ny Fanahy Masina ho an'izay mangataka Aminy?